Tu clais, tu vaf. Mety gagagaga ianareo raha nahazo ny fiantsoana. Fa tiko ambara fotsiny izany dia zavatra fohy. Androany moa dia ny kaondoa izaho sy ny filohan'ny repoblika Eran'Jaonarimafiana. Dia niresaka ny toe-draharaham-pirenena sy ny programan'asa ary koa tany amin'ny farany dia niresaka mikasika ny fampandehanan-draharaha izy ary nangataka ny tenako mba hametraka ny lettre de démission. Dia namaly ny tenako hoe alohany soniavako an'izany taratasy izany aho a dia mba miangavy kely aho aloha aleo mba hiresaka amin'ny fianakaviako. Dia gaga moa ny tenako eny an-dalana maheno fa nametra-pialana ny tenako. Hatreto aloha dia mbola tsy nametra-pialana. Kanefa kosa noho ny intérêt supérieur de la nation, ny tombontsoan'ny firenena, izay ny fampandrosoana ny matimatesantsika dia tsy maintsy hiverinany ny tenako amin'ny fotoana mampety azy hametraka an'izay taratasy fialana izay, satria ny tanindrazana dia zavatra masina. Ny fampandrosoana ny vahoaka malagasy sy ty firenena ity kosa koa dia mbola zavatra masina, ka maha malagasy sokajaina sy tia tanindrazana ary araky ny targetra anay tany amin'ny sekoly miaramila dia hoaterikeny zany a amin'ny fotoana mampety azy mba ny fampandrosoana an'i Madagasikara no imasoantsika tsirairay ary mba ho tanteraka tokoa ny ny vina napetraky ny filoham-pirenena Eran'Jaonarimampianina dia Madagasikara mandroso sy miroborobo hoe la velona i Madagasikara ho any tanindrazana. Je vais vous dire en français, s'il vous plaît.